pejindavao hafa tanteraka kosa indray demolenitanja manokana ny sihatry ny fambolena sy ny fiompiana androany mandritra ny fivorondrim-pamaty vola sy mpampasa vola ho an'ny Madagasikara izay tontosana amin'ny Paris. Paritra izay vavazandrimba no namana Marc-Antoine Kilimchon izay amin'ny antoerana. Sanatry izay fifandraisan-dahatra amin'ny resaka fandrarana ny sehatra tsy miankin'izay tao Paris dia tsy natao ambanin-javatra ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana. Io maraina dia manambara ny fahavonona ny ireo mpandrarana frantsay izay manodina akora ho zezika organika ahafahana mampiroborobo ny fambolena. I Madagasikara raha teo dia ao anatin'ny fitsiriana akaiky ny nofotandy. Tena mety amintsika ilay satria tanjika izay ataontsika ny fotoana izao tsika ny fotanjika ina zany tokony misy resaka lehibe zany dia amin'izao fotoana izao ny fotoana izao atosika mety produit chimique avy fertilisance ça iverina amin'ilay organique tsika zany milaza hoe lehibe ny taninay tsika ny fontany zao zay zany fitadinay tsika ny chimique milayntsika ny organique satria ny organique tsy mitovy amin'ilay resaka hoe bio misany singa anankiray zay tsy mananarina ny fanaovana bio tsika zany bio dia reny partenaire lehibe miasa ny Japon miasa ny Sénégal miasa ny Côte d'Ivoire ina miresaka vary fanatsarana ny tsiron'ny tany zany ny tena ataony amin'ny organique izy amin'ny déchet rehetrarehetra misy antsika reo. Omaly ihany koa dia fananeho ny fahavonona ireo mpiara-miombina antoka ny fanjakana malagasy eo amin'ny sehatra ny fambolena sy ny fiompiana. Vonona ny anoana amin'ny sehatra ny fotodrafitrasa lehibe ireo mpiara-miombina antoka ireo. Ny fanjakana malagasy raha teo dia nampahafantatra fa misy ireo vokatra azo avy ny fambolena izay tsy voatery ahodina anaovana sakafo toy ny fambolena EVA, akanaka hoditro na koa ny fambolena taretra anisan'ny efa mivelatra eto Madagasikara.